am lera manaona ary am toerana aiza izy no ho lasa korazana hiala an'ity tany ity. Ny olombelona dia fananany Allah subhanahu wa ta'ala, lillahi ma akhadha, any Allah pahariny lanitra sy ny tany izay rehetra alainy, wa yunzilu al-ghayth, ary mampidiny ihany koa izy manome ny fahasoavana avy an-danitra sy avy aty an-tany ho an'ireo olombelona sy ireo zavaboary no hariva. Tsy zavatra rehetra napisiny dia mila azy avokoa. Azy ny voninahitra mandrakizay. Misy teny an-Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, utsaifitsika androany hoentsika mahafantatra bebe kokoa anio ray aman-dreny lehibe ara-panatsika io dia Sheikh marhum Al-Hajj Sheikh Adam. قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم من علمك حرفا فقد أصبحت له عبدا. Naiza olona nampianatra anao teny ray monja zay mahasoa anao, nampianatra anao na dia litera iray azy, dia efa nanjary ho mpanompony anao ary manana adidy anao amin'izany olona izany, fa zonjany olona izany ny anaovanao adidy. Iza moa Sheikh Adam? Avy aiza ny tany nahalehibe azy? Raymond Bernard no anarana nametrahany rais reny terakasy. Raymond Bernard avy any amin'ny faritra Belle-sur-Mer any Morondava Menabe. Rehefa madiva ifarana ny révolution iranienne tamin'ny 1979 na 1979 dia ny vaindohan-draharan'ireo ray aman-dreny lehibe tsika ara-panahy tany Irak sy tany Iran sy tany Liban dia nampiely ny vaovao mahafaly nentin'ny Quran, nentin'ny Rasulallah sy ireo Ahlal Bayt maneran-tany. Dia ny Sheikh maromaro avy any Arabie Saoudite, avy any Qatif, niditra tao Comore, niaraka tamin'ny président Comore tamin'ny fotoanan'androny samby tamin'ny taona 520 tany ho any 527. Dia tafaraka tamin'izany lehilahy izany Sheikh Majid, lehilahy anankiray, Sheikh anankiray, Sheikh Majid, tafaraka taminy lehilahy zay tsy tokony ho ataony mahajanga mihitsy ny tsy mahatsaro azy, dia Hujjatul Islam wal Muslimina Sheikh Khomeini. Io lehilahy io consul général Comore taloha teto Mahajanga, teto Madagascar. Io lehilahy io no mitondra ireo muballighina avy any Qatif ireo niazo an'Antananarivo tao mosquée na Ambatonakamy sy tany Morondava ary tany Maintrano ary teto Mahajanga. Tamin'izany fotoana zany no efa nieritreritra sahady izy ireo no andeha hampianatra zaza malagasy tany ivelany. Voalohany tamin'izany ny marhum Ustaz Sabah avy any Maintrano. Ary taorina kelin'izay dia lehilahy anankiroa, Sheikh anankiroa no nanoidian'izy ireo, Ustaz Sabah nakany Iran ary Sheikh Remoud Adam Hussein marhum Al-Hajj sy Sheikh Akbarani Nakilak Henry nianatra tany Kenya Nairobi nandritra ny 2 taona. Rehefa navita 2 taona izy ireo tao Nairobi Kenya
dia tamin'ny filo tamin'ny valopolo sy sivanjato sy arivo kosa izahay ny tenako miresaka eto Sheikh Zainul Abidin, Sheikh Abu Mahdi, Sheikh Abu Jassim zay dimy mirala dia niazo any Tanzania nalefany marhum Alhaj Roshan Jamil sy ny fianakavian'ny Shia rehetra teto Madagasikara niazo ny Ahl al-Bayt Center na ABC Center tany Moshi. Rehefa naheno izany Sheikh Adam sy marhum Sheikh Adam tamin'ny fito amby valopolo sy sivanjato sy arivo fa hoe mandeha tsara mihoatra ny any Nairobi ny fianarana tao Tanzania Moshi Kilimanjaro dia nanantonanay izy ireo ary tao izahay nandritra ny 4 taona. Zahay fito miralaza. Vita izay samy nody ny tenako nody voalohany tamin'ny 770 sy arivo ary nitazona ny 4 taona tao amin'ny Madrasatul Risala Ambohitra Atrimo. Ary nanaraka aveo Sheikh rehetrarehetra zany dia niazona voalohany Madrasat al-Muntaza Sheikh Abu Jassim ary nanaraka azy aveo Sheikh Adam. Zay vao nifindra tamin'ny Morondava ny tenako nakany Diego aveo niverina tany Antananarivo Sheikh mbola taty nafarana nitazona ny tenako ny Markaz al-Mi'raj tamin'ny taona 2017 sy arivo dia nimbasa Sheikh Lemud Adam ny tenako ary ny telo amby 20 sy arivo izy sy ireo Sheikh Betra BDB no niazo any Iran ko nianatra tany ko nandritra ny 10 taona. Zahay moa zany tsy nandefa nametraka sy nanaparitaka Markaz BDB any Vohipeno tany Diego tamin'izany andro zany ary nanitatra na Antananarivo sy Morondava dia ny taona 3 sy 4 izahay no nanokatra voalohany ny Markaz Ansar Ahl al-Bayt. Zaho sy namana anankiray izay lasa ny France ary raha anankiray koa any France izy ireo dia tsisy ray aman-dreny izahay fa Sheikh Salem Maruf ny teny antsoinareo Sheikh Adam rehefa tonga dia izy no omenareo ny toerana satria izy lehibe no nanareo ary marina tokotra satria izahay dia araka ny fampianaran'ireo ray aman-drentsika lehibe sy avy amin'ny Ahl al-Bayt dia tsy mandingana naoviana ny sehatra sy ny toerana misy azy satria fantatra loatra fa olona tena amin'ny toerana tokony hipetrahany al-marhum Alhaj Sheikh Lemud Adam Hussein. Namenaka amboty fito mianaday izy ny ray any Iran, roa any Morondava, 4 ao Antananarivo. Eritrerentsika tsara hoe manahoana zany kamboty reny kamboty ray izany mavesatra nefa Allah subhanahu wa ta'ala no anakina ary mahay zay ataony amin'ny olombelona mpanompony. Ka ny zavatra anankiray izay tsara tsoaina sy ny fahafatesana no mahafaly fa ny zavabita ny exploit natao ny injaz zay vita ny teto Madagasikara izay tokony taafiny rehetrarehetra. Zany injaz zany dia tokony alaitara. Miteny Nabi mahatsatsika hoe man allamaka harfan faqad asbahta lahu abdan. Zay nampianatra anao na litera iray dia efa nanao anao mpanompona. Zany hoe nanao any tena ho lasa missionnaire. Sheikh marhum Haj Adam Hussein dia sarotiny amin'ny fametrahana natao hoe discipline. Sarotiny izy amin'ny fitantanana izany antsoina hoe fianakavian'ny Shia malagasy izany. Tia metrika izy ary efa nametraka izany fleuron tachaillon eto Madagasikara izany ary mampasika azy ny tsy fanarahan-dalàna. Ilay Sheikh ireo zatovovavy rehetra nianatra taminy, ireo zatovolahy rehetra nandalo teo aminy, isika rehetra izao
mba hanao fitaratra an'izany lehilahy izany, izany ray aman-dreny izany. Betsaka ny zava-bitany teto Madagasikara. Raha tsy teny fotsiny aho isan'ny nampitsangana any markasy Ansar Ahlal Beit ao Antomadiniky Antananarivo io izy. Tamin'izany mbola tsy nisy ny markazy Rasul Akram tao Antaniavo, Antananarivo. Fa ny rehetra dia tao aminay daholo. Tsara ny faninanana rehefa vita ny centre Rasul Akram dia ny zarazara ary ny tombo isa ny markazy. Betsaka ireo ankizy tanora lahy tanora vavy nandeha nianatra any Liban, any Irak, any Iran, any Tanzania teo ampelatany. Ary betsaka ihany koa ny zavatra nataony manerana Madagasikara amin'ny sehatra tabligh zany. Tsy vitan'izay ihany fa isan'ny fantatr'olona izy tao Antananarivo amin'ny sehatra sosialy. Eny hatramin'ny sehatra fitantanana amin'ny firenena azy. Mariky zany nametrahany antsoina hoe société civile, tsy antoko politika fa société civile, PRP ny anarany. Io PRP io dia natsangany miaraka amin'ny namana Sonni Tamara ao Antananarivo eto Mahajanga manerana Madagasikara. Ka mahatonga ireo silamo maro masamilatsaka amina sehatra fitantanana ny tany sy ny firenena. Maro mahalala izy eo amin'ny tany sy ny fanjakana. Zany la Sheikh antsoina hoe Sheikh Adam. Akoatran'izany ireo boky be dia be ireo zay hitantsika amin'ny teny malagasy dia niainga tao markazy Ansar Ahlal Beit daholo ny ankabeazany. Zay vao nampita tany amin'ny faritra antsoina hoe Antaniavo tamin'ny andron'ny almarhum Roshan Jamil. Zay vao nadika taty aoriana. Ka mendrika fisaorana izany lehilahy izany. Mendrika diraina izany lehilahy izany ary mendrika omena haja sy voninahitra izany lehilahy izany. Al-insan yamur fi dunya wala yabqa ila al-abad. Ny olombelona dia mandala. Raha mandala ary ny olombelona dia tsy maintsy mametraka tantara amin'ny tany izay iorena eto ambonin'ny tany. Vola ve no apetrany sa arena no entiny raha iazo an'ilay pary azy sy raha zay sa ino. قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم تزودوا فإن خير الزاد التقوى. تزودوا فإن خير الزاد التقوى. تزودوا فإن خير الزاد التقوى. Ao kayanareo, ao kayanareo, ao kayanareo ametraka sianana vatsy ampy hiatrehana ny fiaina mandrakizay, hiatrehanao an'ilay pary izao rehetrarehetra izao fa ny vatsy tena tsara. Ny vatsy tena tsara mialohan'ny alana an'ity tany ity. Ny vatsy tena tsara alohan'ny alana an'ity tany ity. Hiatrehanany Allah subhanahu wa ta'ala pary ny lanitra sy ny tany dia tsisy afa-tsy fananana taqwa. Inona natao hoe taqwa? Uzy Imam Ali, at-taqwa an yaridaka Allah ila ma amaraka wa la yaridaka Allah ila ma nahak. Ny taqwa fehezantena anankiroa lehibe malaza azy. Ambaran'i Imam Ali, ino ma fatahorana Zanahary zay volagniny ireo sahaba taminazy. Karakory ma mataotro ndraiky mavozy Zanahary zany. Ino ma dikan'izany? Manontany Imam Ali ireo sahaba. Nanambara Imam Ali, ny dikany hoe taqwa, ny atao hoe taqwa na ny fatahorana Zanahary na fitandremana didiny Zanahary dia voafeny rehetra fehezanteny roa ireto. An yaridaka Allah ila ma amaraka, mba ho hitan'ny Allah ianao, ho hitan'ilay pahary izao rehetrarehetra izao ianao amin'ny zavatra rehetra nandidiny anao rehetra. Na inona zavatra teneniny atao sy nodidiny atao sy nasainy ataonao raha olombelona dia tokony ho hita amin'izany zavatra izany ianao. Wa an la yaridaka Allah ila ma nahak,
Ary tsy tokony ho hitany ihany koa anefa ianao amin'ny zavatra rehetra norarana sy nandrarana anao, na inona na inona zavatra rehetra norarana nandindiny tsy tokony ho atao dia tsy tokony ho hitan'Andriamanitra ilay paran'izao rehetrarehetra zao ianao. Raha manana an'izay ianao dia olona mahatandrina sy mahatahotra muttaqina ani Allah subhanahu wa ta'ala. Zay zavatra zay ihany no ahafahanao miatrika ny Allah subhanahu wa ta'ala rehefa miala an'ity tany ity. Zany takoa zany anefa dia misy fepetra maro apetraka ao eto an-tany mialohan'ny miala an'ity tany ity. Anatin'izany ny fanaovanao sadaka jaria, na hoe tokony ananao zanaka matsiaro sy endry mba manao doa ho an-tena rehefa mimaty ny tena. Firifiry ny olona malaza, firifiry ny olona manambola amin'ny karena tsy miteraka aza ny sasany, fa rehefa maty dia tsy eno intsony. Sasany aza sana mifasany Yazid dia toerana fanaripako tsy rarahin'olona, lasa toerana feno simenitra dia diavin'ny olona. Misy sasany mpitondra fanjakana ambony tsy hitany momba azy, tsy fantatra momba azy tany Irak tany, tany Zaire, aiza le arembena nana. Fa bajereo kosa ireo olon'Andriamanitra namela tantara ireo ambia rehetra, Nabi Muhammad, Nabi Isa Jesus, Nabi Muhammad, Nabi Musa na Moses, David na Daud, ireo silamo ray aman-dreny ara-panangeza dia nametraka tantara sotoavina ho loaviny lovainy zanaka amam-pa. Zay zavatra zay ry anabavy sy rahalahy no zavatra tianao atsiarovana androany eo ampatsiarovana ilay ray aman-drenitsika ra-panahy dia almarhum Sheikh Remaud Adam Hussein zany. Ny ankehitriny ny ankizy mety tsy mbola nahita Sheikh Adam, fa betsaka angamba nefa nahita azy na tety Mahajanga na ny tany Antananarivo. Betsaka amintsika koa nefa niatrika khutba na fampianarana na tany Antananarivo. Betsaka ny sekoly ampianarana, ao anatin'izany ny centre universitaire Tahora misy ny ankizivavy manao gestion ENILAF. Mampianatra ihany koa izy ao amin'ny lehilahy ao amin'ny PAM. Mampianatra ihany koa izy amin'ny centre Ar-Rida, complexe Rida ao Ivato. Betsaka ny zavatra nataony any amin'ny faritany. Mety misy lesoka izy, olombelona izy, mety nisy fifamalina tamitsika, fa tsy zay fifamalina akory noentina mandramaty, fa tsy maintsy ataony zanak'olombelona ny mifamely, indrindra rehefa ao anatin'ny raona mainty mandalo ohatran'izao. Raha nisy zavatra mety natezitra atsika taminy, na misy zavatra natezitra tamitsika, dia fotoana izao anaovantsika vavaka sy finansika amin'ny Allah subhanahu wa ta'ala, ary antsotsika azy mangina ao am-po famelana an'izany fahadisoana mety tsy nataontsika izany. Allah subhanahu wa ta'ala aza Ghafurur Rahim. Inna Allaha Ghafurur Rahim. Inna Allaha Tawwab. Allah pahady, mamela henoko, manaiky fibebana, fa iza moa isika olombelona tsy anaiky mamela ny namatsika. Fa iza isika olombelona tsy famela. Allah subhanahu wa ta'ala za manafina ny kilematsika manoloana ny fiarahamonina. Ao anatin'ny doa amin'ny isaka al-Zuma dia miteny mamaleo anatin'ny doa ry manafina ny adalako, ry lay manafina ny fahotako. Allah subhanahu wa ta'ala tsy mbola nanalabaraka olona anankiray ka raha mba olona madio fanahy ihany
ho fantatran'ny hafa ny adisony fa afeny fa isika olombelona kosa dia mifanohitra amin'izany tia manebaka ny hafa tia manalabaraka ny hafa nefa ilay mpahariny zao tontolo zao dia Ghafur Rahim lay mpamela heloka sy be indrafo ary be fitiavana ka aoka isika rehetra mba olona anankiray mahay mamela heloka sy mahay mifamela ary matsiaro na landava izany fampianarana avy amin'ny ahlul beiti izany. Barakallahu li wa lakum wa yarfa'una Allah wa iyyakum bidhikri al-hakim. Nastaghfirullah fastaghfiruhu yastaghfirukum wa yuqaddimu wa yaghfiru dhunubakum. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin.